Miaraba ny fiangonana manonona aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ny fahamarinana voalohany ry havana izay ampatsiahivina anareo reny izay entintsika ambavaka amin'izao alahady zao. Arak'ilay vavaka atao dia mba hoe horeny tena hoe ampioren'ny fanahy masina ianareo. Ny fahamarinana voalohany ho anareo dia ny hoe aoka ianareo horeny mpanonona ny anaran'ny zanakareo. Eo anatrehan'i Jesosy, horeny mpanonona ny anaran'ny zanakareo. Eo anatrehan'i Jesosy. Eksodosy 1:3 ny 9:2-3 amin'ny anaran'i Jesosy. Indro Jehovah no miteny, efa nitononiko anarana Bezalila, zanaky Ory, zanaky Hora, avy amin'ny firenen'i Joda, ary efa nifenoiko fanahin'Andriamanitra izy, dia fahendrena sy fahiratan-tsaina sy fahalalana ny amin'ny taozavatra samihafa. Miresaka lehilahy anankiray Jehovah eto amin'ny Mosesy. Dia izy hoe efa nitononiko anarana Bezalila. Tsy fantatra ry havana zay antony safidianan'Andriamanitra ny Bezalila amin'ity Eksodosy 1:3 fa zao Andriamanitra nanonona ny anarana, ianao reny afaka manonona ny anaran'ny zanakao. Eo anatrehan'i Jesosy, afaka manonona ianao ny anaran'ny zanakao. Eo anatrehan'i Jesosy. Ny dikan'ny anaran'ny Bezalila dia hoe eo ambany aloka, à l'ombre de, zany hoe eo ambany aloka, eo ambany fiarovan'Andriamanitra. Ry havanao reny malalo ranabavy io, tonono eo anatrehan'i Jesosy ny zanakao mba ho Bezalila eo ambany aloko Jesosy. Zany ny afatra ho anao amin'izao fête des mères 2021 zao. Dia ho fenon'Andriamanitra ny fanahiny izy tahaka ny Bezalila, ho fenony fahendrena izy, ho fenony fahiratan-tsaina izy. Mandavataona ry havana misy resaka momba ny ankizy antsoina hoe klasiana hoe surdoué. Momba ny ankizy klasiana hoe H na olon-dehibe hoe HPI hoe haut potentiel intellectuel. Ny quotient intellectuel zany hoy supérieur à 130 ary manakaiky ny 160. Ny quotient intellectuel moyen eo amin'ny 100 eo. Ny azy zany supérieur à 130. Reny malalo, ranabavy malalo, tonony eo anatrehan'i Jehovah ny zanakao. Dia tena hoe ho surdoué ou haut potentiel intellectuel. Fa reo zaza surdoué reo hony, reo olona haut potentiel intellectuel reo rehefa manorina tokantrano dia sady manahirana, sahirana fiarahamonina. Fa ry Bezalila ry havanao tsy mba sahirana zany tamin'ny fiarahamonina. Ary izy sy ny assistant ny Oliba izay nitendren'i Jehovah dia tena hoe izy feno fahendrena, feno fahiratan-tsaina, feno fahalalana. Dia izy nasaina nandrindra le akipa nanamboatra ny tabernakely ry havanao, ary tena nyroso tsara fanamboarana zany hoe trano ilay fionana zany tabernakely zany. Tsy nanana problème na fiarahamonina izy. Zay no firariana ho anao hoe tezao ny zanakao ahalalan'i Jehovah dia ho feno fanahy masina izy. Ary ianareo zanaka, hitongio ny ainareo, hitongio dadanareo hoe tezao zahay mba ho tahaka ny
zalila. Izay ny fahamarinana voalohany hoe tinoany ny anaran'ny zanakao, tinoany mandrakariva io anatrehan'i Jehova. Fahamarinana faharoa dia izao: atolotra anao reny izay hoe ampioren'ny fanamasina, dia hoe ampianaro ny zanakao iravoravo amin'ny fanamasina. Ampianaro ny zanakao iravoravo amin'ny fanamasina. Io amin'ny Lioka 10:1-20. Lioka 10:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tamin'izany ora zany dia ravoravo tamin'ny fanamasina Jesosy, ka nanao hoe mideranao aho raiko tompony lanitra sy ny tany, fa efa nafeninao tamin'ny hendry sy ny manan-tsaina izany ka nasehonao tamin'ny zaza madinika. Eny raiko, fa izany no sitrako ao. Ary tamin'izany ora izany dia ravoravo tamin'ny fanamasina Jesosy. Eto amin'ity andiny fa 2:20 ty, manamarina, miexpérimenté zany hoe asan'ny fanamasina zany Jesosy. Miexpérimenté zany hoe vokatry ny fanamasina zany, zany fruit de l'esprit zany Jesosy, dia ny fifaliana. Fa tsy fifaliana kely na mandala, fa tena hoe miravoravo amin'ny fanahy izy. Reny malalo, ranabavy malalo, tena miravoravo amin'ny fanahy ve ianao io androany maraina? Sainao isan'le malahelo fa tsy nahazo cadeau. Rehefa mino vaovao ry havana tamin'ity herinandro ity dia tena hoe mangina sy maina mihitsy le tsena. Ozy izy mpivarotra hoe tamin'ny heritaona ohatran'izao ty tena misy ihany, fa tamin'ity tena maina le tsaina. Ianao ve zany anisan'le tsy nahazo cadeau dia malahelo? Ozy izy ny tompo aminao, ao fa ampianariko iravoravo amin'ny fanahy ianao. Reto mpianatra reto izy 70 mpianatra, nirahan'i Jesosy dia tafaverina avy any amin'ny iraka izy, dia niverina tamin'ny fifaliana. Hoy ny 7:20, niverina izy tamin'ny fifaliana. Ary nanao faly izy mitantara amin'i Jesosy hoe tompo, na dia ny demonia azy dia manaiky anay noho ny anaranao. Faly izy fa mandroaka demonia, hita izy ary spectaculaire zany hoe demonia hitanao miala ao amin'ny olona zany. Dia hoy Jesosy taminy, kanefa aza mifaly ianareo satria manaiky anareo ny fanahy. Aza mifaly ianareo satria manaiky anareo ny fanahy. Jereo tsara, faly izy zany ataontsika amin'le asany, faly izy amin'ny asany. Ianao koa nga mety hoe mifaly amin'ny asanao, dia anahoana ianao rahatry izay tsy anasa, tsy ho faly ianao zany. Fa raha miverina eto amin'ny mpianatra eto, mifaly izy satria manaiky azy ny fanahy ratsy. Tsy mifaly izy satria hoe maro ny olona niova fo noho ny toriteniny, fa faly izy satria voaroka devola. Tsy zany ny essentiel ozy izy Jesosy. Ary aza mifaly amin'izany nareo de toute façon, aza mifaly amin'izany nareo, fa maninona no ampitandreman'i Jesosy ry havana? Reto mpianatra reto ampitandreman'i Jesosy satria hoe ianao zany mandroaka demonia. Ary maro ny mpanompon'Andriamanitra tratra zany, lasa mireharenao amin'izany succès-nao zany, lasa miefitena ho zavatra ianao, dia lasa fanohitra amin'le toetra ny endry, toetra ny olona manetry tena fa miseho azo endry sy manan-tsaina. Ko mahavoaka demonika, mahavoaka demonia ianao ozy izy Jesosy. Fa zao sady tsy manetry tena ianao, tsy midika inona zany ny amin'ny hoavinao mandrakizay. Tsy hoe ianao namoaka demonia dia ho tafiditra any an-danitra. Aza mifaly amin'izany, aza mifaly fa manaiky anao ny demonia, fa mifaly satria voasoratra any an-danitra ny anaranareo. Zany ifalianareo zany ifalianareo. Ary rehefa vao nampatsiahy zany programan'Andriamanitra zany Jesosy tamin'reto mpianatra reto, vao nampatsiahy zany programan'Andriamanitra hoe ny anoratra ny anarantsika any an-danitra
programan'Andriamanitra dia hoe ny ravoravo ka amin'ny fanahy Jesosy. Ry havano, ny olona mahafantatra ny programan'Andriamanitra sy ny antonona ny ran'Andriamanitra an' Jesosy sy ny antonona ny rany fanamasina an' Jesosy, zany ihany no afaka irato ravoravo anatin'izao vanim-potoana maizina sy mafia lalovantsika izao. Miravoravo amin'ny fanahy. Ary zany no vavaka, zany ny vavaka atao aminao. Zany ny vavaka atao aminao. Mba ho rena, mahafantatra marina ny essentiel. Ka reny afaka iravoravo amin'ny fanahy. Ninona circonstance mpiainanao. Miravoravo amin'ny fanahy. Zany no irariana ho anao. Ary nareo zanaka izay miaino an'izao dia teneny dadanareo, iteneny neninareo hoe neny eo mba ataovy voasoratra any An-Danitra ny anaranay. Fahamarinana fahatelo farany dia zao. Fahamarinana fahatelo farany dia zao. Tiako ho hazava le resaka dia mety ho hafahafa le teny. Mety tsy teny mahazatra ity Mpampiditra nefa tonga amin'ny tenin'ny président amizay hoe mamela fa fantatry ny ataoko. Ny reny ampioren'ny hery ny fanahy masina dia mitaiza ny zanany mba tsy ho fopla. Mitaiza ny zanany mba tsy ho zanaka fopla. Jaona voalohany toko 7 andiny 7 sy 8. Anaka, aoka tsy ho tia amin'ny teny na amin'ny lela isika, fa amin'ny asa sy amin'ny marina. Izany no afantarantsika fa avy amin'ny marina isika sy ampatokisantsika ny fontsika eo anatrehana. Zany no afantarantsika fa avy amin'ny marina isika. Zany no afantarantsika fa tsy fopla isika. Zany no afantarantsika fa tsy fopla isika. Ary tsy mitaiza ny zanakitsika ho zanaka fopla ry havana. Ahoana tsara moa zany? Satria Alahady voalohany manaraka ny Pentekostsika zao dia hoe ny rahan'i Jesosy ry havana ny fanahy masina mba hoe enarantsika zany atao hoe fitiavana zany. Mianatra fitiavana, mianatra natao fitiavana sika. Ary ny vokatry ny fitiavana dia vokatry ny fanahy masina dia fitiavana. Vokatry ny fanahy, fitiavana fifaliana fiadanana. Fa fitiavana ny resahana eto. Vokatry ny fanahy masina izany. Matoa ny olona amin'ity dia satria ny fanahy masina no mamoa azy io. Ary fanomezana avy amin'ny fanahy masina ry havana, zany fitiavana zany, fanomezam-pahasoavana lehibe. Indrindra hoy Paoly amin'ny Korintiana 2:12, fanomezana io tsy fahaizako mity io tsy eritsaiko io tsy atsara toetra na atsara-po io fanomezam-pahasoavana lehibe indrindra io. Ary rehefa hoe tianao ka fitiavana vokatry ny fanahy masina dia hoe tsy tia amin'ny lela fotsiny ianao, araka ny tenin'ny Jaona eto, fa tia amin'ny asa. Tia amin'ny asa sy amin'ny marina. Tia amin'ny asa sy amin'ny marina. Inona ny dikan'izany hoe tia amin'ny asa, tia amin'ny marina? Ny Fjkm manomboka amin'ny 9:7 fa ny 9:9 no ahitana zany hoe ahoana zany olona tia amin'ny asa sy ny marina zany, maka tahaka an' Jesosy. Jaona voalohany toko 7:9.
mampatsiahy le Jaona 3:16 fa toy izao nitiavan'Andriamanitra zao tontolo zao fa ty hoe Jaona 3:16 hoe zao no ahafantarantsika ny fitiavana satria izy no nanolotra ny ainy hamonjy antsika ary isika kosa mba tokony hanolotra ny aintsika hamonjy ny rahalahy. Isika kosa mba tokony hanolotra ny aintsika hamonjy ny rahalahy. Ty le fitiavana hoe mahatonga hanolotra ny aina hamonjy ny rahalahy. Ty le atsoina amin'ny teny frantsay hoe le fanahy, le fitiavana zay vokatry ny fanahy, amour sacrificiel. Amour, fitiavana mahatonga anao sacrifice ho an'le olona tiana. Ary raha misy olona riavanao, hitako fa manana zany amour sacrificiel zany, narore hitaizana anay vady, hitaizana ny zanakarao, nareo manana an'io amour sacrificiel io. Ary mahereza fahitany fanamasina ny momba anareo. Ary izy ampiorina sy ampiorina anareo. Farak'le teny teo hoe zany reny ampioren'ny fanamasina zany ary le lazainy Jaona hoe tia mivavaka zany. Tia mivavaka zany. Olona 9:7 hoe zany no ahafantarantsika fa avy amin'ny marina isika, tsy faopla isika. Sy apatokisantsika ny fontsika hoe eo anatrena. Rehefa inona ianao no eo anatrena? Rehefa inona ianao no eo anatrena? Rehefa mivavaka. Zany reny ampioren'ny fanamasina zany. Fen'ny fanamasina zany. Tarihan'ny fanamasina mivavaka zany. Fanamasina dia fanahin'ny vavaka. Ny Esprit Saint dia esprit de prière. Tarika atsika hivavaka izy. Zay ny natiora. Ary rehefa mivavaka ianao dia manana mampatoky ny fonao ny fanamasina. Inona moa dikan'ity zavatra sarotsatra hoe izany no ahafantarantsika fa avy amin'ny marina isika sy apatokisantsika ny fontsika fa eo anatrehany. Fa na amin'inona no namelohan'ny fontsika antsika satria Andriamanitra lehibe noho ny fontsika ka mahalala ny zavatra rehetra. Mety miteny zao ianao, mety manameloka anao ny fonao. Tena mifona Jesosy, tonga manao dinika any mpitondra fivavahana. Tena mifona fa mba miezaka n'io ty any ahy. Miezaka nandefitra any amin'ny vadiko io. Miezaka nitaiza amin'ilay zanako fa zao manameloka anao ny fonao satria tena zandrikely an Jesosy ianao. Fa inona lazainy Jaona aminao eto? Ampaherezana anao hoe Andriamanitra lehibe noho ny fonao. Hita ny fonao zay natolotra ho azy io anjakany. Hita ny fonao zay hoe andrarahany fanamasina isan'andro io. Miezaka amin'ity, miezaka manao sakrifisy. Fa tsy tanteraka ilay sakrifisinao. Ary hitany devoly ny esekanao dia inona no hidirany devoly aminao? Fandriamanitra lehibe noho ny fonao. Ary mamela ny fahadisoanao rehetra. Ary mampahery anao. Mahereza riavana malala. Mahereza ranabavy malala. Mahereza razoky malala. Mahatsiaro ahy eto. Dinika tamina mariazy miara-misaotra. Olona efa nahazoazo taona izy roa. Manomboka le dinika hoe aminao le mariazy miara-misaotra sa fa 5 amby efa mihoatra lavitra n'izany raha le olona. Eo ny loko eo amin'ny bro eo izy roa. Eo ny loko eo amin'ny bro eo izy roa. Saka efa manina ao azao nareo vao makaty mitondra mariazy nareo. Eo amin'ny altara. Jereko izy roa. Tsisy namaly. Dia hozy izy le ramatoa. Mantsy an'le vadiny eo kaiky. Ny andry azy. Le rangahy tsy natendriavanao. Latsa-dranomaso le rangahy. Zany le amour sacrificiel ranabavy malalo. Zany le fitiavana vokatry ny fanamasina. Zany le fitiavana ampasaivana atsika na roa vehivavy no entina mbavaka androany. Fa ho atsika lehilahy zany. Hitaisan'andro zanaka zay nomeny tompo atsika reo. Mba hoe isika menakavy. Hoe ho ankonana Mpampiditra.